Miarahaba tompovavy, manaona tompokolahy. Rossy no vahintsika. Rahasimanana Paul Bert, Paoly, Maestro, iza koa Rossy? Miarahaba aloha. Salama Johary. Eh, raha ny tena marina, very anarana le retraretra noteneninao teo, Rasta. Rasta. Lasa i Paoly no fiantson'ny olona mitsikitsiky eny an-dalana na ato amin'ny Facebook na misy mandefa message. Faly aho miarahaba anareo rehetra rehetra indrindra fa nareo any amin'ny diaspora izay ny eto an-toerana tsy hoe tsy arahabaina miarahaba antsika rehetra fa be dia be izany no misy retour avy amin'ity zavatra ataonao ity izay hiderako anao manokana sy nareo ato amin'ilay boite misy anareo a Fa tena manaraka an'ity ny olona, indrindra fa ny any amin'ny diaspora, le raharaham-pirenena avo lenta, fa tsy le mirefarefa, dia miarahaba ihany koa ireo namana rehetra rehetra, very anarana aho satria niray kilasy tamiko izany raha teny Avaradrova, tao amin'ny Gallieni, tao Ampefiloha, teny amin'ny Degs teny Ankatso. Izay efa mandray andraikitra daholo amin'izao fotoana izao ny promo-ko sy ny iray kilasy tamiko tena dia miarahaba an-dry zareo rehetra rehetra na ny ao amin'ny tribonaly na ny any amin'ny politika na amin'ny lafiny rehetra rehetra. Hono Arosy, ianao ity tamin'ity herinandro ity namoaka hevitra ara-politika, politika no resahantsika voalohany an! Alefaso hoe izay anontanianao valiako aby e! Ndao ary. Mibolisatra, mibolila hoy Rossy ny raharaham-pirenena sa ny fitondrana? Angamba ho fintiniko aloha hoe inona moa izany zavatra nitranga teto Madagasikara. Nisy fitondrana teo izay naongan'ny olona, aleo tonga dia tsorina mihitsy, naongan'ny olona. Maninona izy niongana? Matoa fitondrana anankiray miongana, efa leo anao ny tout le monde, ny olona rehetra rehetra. Fa raha ohatra ka ampahany kely fotsiny leo anao, mbola misy miaro ianao. Na misy rombo be tsy ifankahitana zany hoe miaro ny azy, ohatran'ny tamin'ny nisy hoe ohatran'ny hoe namoahana miaramila mihitsy ohatra nanafika nampandry tany sy ny rehetra satria mbola populaire le olona dia misy miaro. Tamin'ity tena tsisy mihitsy. Dia misy ary moa gaga hoe telo andro dia nidoboka, tsy marina zany. Manomboka any dia efa manomboka le mibolisatra le raharaham-pirenena. Ny asa nataon'ny mpanohitra nandritra ny dimy taona nahalany azy, ny zavatra tsy nety rehetra nataony izay nitabataban'ny olona, niteny ny fiangonana, niteny ny ray aman-drenin'ny eglizy, niteny ny société civile izay an-jatony, tsy anankiray, tsy anankiroa. Nanipy gant ny mpamatsy an'ireo société civile ireo, ohatran'ny hoe Friedrich Ebert. Misy article izay hoe money for nothing. Ohatrinona ny vola lany taminareo hitondrana ny tanora hianatra demokrasia, hiteny, tsisy miteny nareo na ray, ok zay ozy. Ok zay mi-demerde nareo, ohatrohatr'izay zany raha atao amin'ny tenim-boto le zavatra nitranga. De ireo rehetra rehetra ireo zany no nitambatra, nisy fomba fiteny ohatran'ny hoe mangamasaka ozy Razara Pierre, tsy haiko hoe inona. Ireo rehetra rehetra ireo no nitambatra de tonga tamin'le grevin'ny tanora. Teny Vontovorona, ny chorale fa talohan'ny resaka hoe CNG da fa azafady a, mpianatr'i Vontovorona, mpianatra Ankatso, mpianatr'i Toamasina, mpianatra tany, ireo no mitokona, resaka jiro, rano. Izay rehetra rehetra mifangaro izay zany no nampianjera ny fitondrana teo aloha. Rehefa nianjera ilay fitondrana Dia misy olona miteny amin'ny anarany na miteny izay tsy mety amiko loatra. Hoe? Izay no raha tsisy anay io makatsy maka. Niara-nivory tamin'ny tanora ohatra e. Handamina ny Antananarivo, handamina ny quartier, handamina ny hoe ahoana ny hiresahana amin'ireo tanora izay nandray anjara be dia be hoa tamin'ilay tolona izany. Dia misy miteny hoe elah tsy nitolona, nareo ara tsy nitolona. Misy miteny hoe Ratsiaitsonina tsy nitolona. Misy miteny hoe ry tsy haiko ry Razara Pierre nareo mpanao politika, zay tsy mila mpanao politika antitra, ray zay. Iny zany mibolisatra e. Faharoa raha mamaky Facebook ianao, iza moa no naongana teto? Lalatiana, ry Ntsay, Rajoelina, Ireo tsisy miresaka mihitsy. Fa olona tsy fantatrao ary ny resahan'ny olona. Iza no mahatonga an'izany? Misy olona mivoy izany. Misy miresaka hoe Dayako Vali, za tsy za tsy nanongana an'i Dayako Vali, olona tsy fantatro izany. Maninona izany miverimberina ao? Maninona ny olona nahavita indray ohatran'ny hoe ry Minisitra Fanirisoa? Izy no sahy, izy no napetraka satria izy no sahy. Tsy hoe izy Andriamanitra na izy anjely na izy madio na izy maloto fa io no fantatry ny olona nanendry azy fa mahasahy sy manana ny capacité hanenjika ny zavatra ratsy nataon'ilay olona, resaka délit financier, resaka io no be mpanenjika. Amin'izao. Ah, dia olona mivoaka avy any am-ponja no mananatra ny olona naratra. Izay manko manana fikambanana izany miady amin'ny drépanocytose. Dia ireo ilay naratra ireo an, karakarain'ny lehibenay Pascal si si tu m'écoutes hein, coucou an. Ireo izany mitety an'ireo sy dokotera Domoina mitety an'ireo maratra ireo. Misy tapa-tongotra any. Mandrakizay zany na niala ny tongony, ny anakiray évacué, ny sasany masony miposaka, ny sasany manakilema, reo tsisy mpiresaka, sa tsy haiko raha naheno anao, aiza reo zao, fa olona tsy fantatrao any misy mivety isan'andro. De zay le hoe mibolila e. Mibolisatra. Ny faharoa, Traoré no nifanarahana. Ah, matoa le olona niongana, tsy marina ny fiteny fa ny Gen Z fotsiny, fotsiny aza tezitra aloha, fa misy manko vao miteny an'izany dia miakatra any amin'ny plafond any. Hoe Gen Z 2 andro, i Baba, Lily, i iza izy ity? I Clémence nisintona daba tonga dia nidoboka Rajoelina ny ampitson'iny. Ry zazakely vao teraka no mino zavatra ohatr'izany. Fa matoa misy ny fanonganam-panjakana mahomby, nanao daholo tany aoriana tany fa misy zavatra tsy firesaka. Za zany zao niombona hanongam-panjakana tsy hitabataba mihitsy satria raha voasambotra eo ny zanako aiza, voasambotra eo ilay miaramila migadra, voasambotra eo ilay mpanao politika ao ambadika anao migadra, voasambotra eo ny mpamatsy vola an'io zavatra, mila vola ny zavatra. Izay rehetra rehetra izay zany lasa le olona mitapitapy no be mpanaraka sy manomboka henoin'ny olona. Hitanao ny réaction ny olona? Misy ny mpandrangitra, misy ny tsy nanao ninoninona maika le révolution zany nikapoka an'le hoe miala daholo lesany fa mbola reo izy. Mbola reo izy. De reo no miteny de reo ndray zany zao no avo vava noho le. Zay le hoe mibolisatra hafahafa. Ka mibolisatra zany Ka andraso aloha e, misy zavatra tiako anontaniana an'i Rossy ihany aloha. Rossy ve tao anatin'ilay olona na vondron'olona na ny mpanaraka an'i Rossy anisan'ny nanongana an-dRajoelina. Zao, zahay aho no nilahatra voalohany nandeha teny amin'ny ministera teny niteny hoe miala Laladiana, zay nandeha teny an-dàlambe a, misy sipan'i Lalatiana, gendarme henjana be tamin'izany, raha vao miadaladala ianao dia voasambotra dia ary, tsisy izay tsy mahalala an'izany a, tsy verifier raha ohatra ka tezitra tsy maninona mihitsy fa Lalatiana sy ry Bomba aleo tonga de vetavetaiko mihitsy ny fiteny za tsy misy monsieur na mon général fa reo a ny olona nasiaka teto Promotion antsika anie. Reo vao mpianatra Ampefiloha zay mpinamana mihitsy fa rehefa mivadika ho rery de mivadika ho rery. Za nanohana an'i Lalatiana tamin'ny mairie satria niady tamin'ny tsy rariny izy fa rehefa mivadika ho rery izy managadragadra olona. Ianao ange gadrainy fa ianao koa aza mody adala eo. Tony ry Johary tony nalefany tany am-ponja tany a. Dia nanampy azy daholo ny namana vao tafavoaka le le olona. Dik tiako lazaina zany, misy olona zany nanao ratsy tena faran'izay zokiny, reo tsisy mpiresaka hoa, zay le mibolisatra. Dia hozy ianao hoe nareo ve nandray anjara? Nandray anjara tanteraka aho, nanomboka tamin'ny isaky ny faha 11 ny volana febroary zay vao miteny satria le miteny isan'andro tsy mety. Tsy mety. Nisy miteny mantsy Rossy hoe i Rossy tsy dia tena sahy loatra nanohatra an'i Andry Rajoelina. Satria nananan'i Andry Rajoelina trosa na dette tamin'ny nanomezana ny kianjan'i Kanto. Izy no nananako trosa. Ay! Ah, izy no nananako trosa, mbola tsy naloany hatramin'izao. Nanonganana fanjakana teto tamin'ny sept février dia nianarako. Niasa tany andafy aho, niasa tamina centre culturel, nanao fampisehoana, namelona vady aman-janako. Niantsoantso ahy izy teny amin'ny 13 mai, anaty micro. Tsy tafavoaka tsony ity Rossy fa ampio ny olona heno zany horakoraka zany ze teny maheno an'izany e 2009 za hoa iza no hamelona ny vady aman-janako aty ity ny fivelomako raha tsy mety le izy na ohatr'izany ho zay aza matahotra ianao mba tongava ampio le tolona fa mampalelo ny olona mankatsy mankary fa raha vao vita ny tolona averina any ianao. Averina ao amin'ny UNESCO ianao dia any ianao miasa dia sady manao an'le le lalàna io manko efa fantany zany hoe io zany mba lalàna momba ny artiste io no za nianatra lalàna dia io no efa averimberiko aminy za tsy dia nangataka taminy. Ravatomanga nalefany tany niantso ahy tany an-tranoko ding ding amin'ny sonnerie ary Isoudain Isoudain zany tany tsy hitan'olona zany. Tonga tany izy. Novitaiko ny zavatra, andeha hody amin'izay aho. Ok aloha ry Rossy, mba alaivo indray aloha ilay quatrième fa ianao ihany no mahazaka an'io fa raha vao azo aho dia omena an'ilay tgv. I Mimi moa tamin'izany no tokony hatao teo, lehiben'ny tgv ny quatrième. Omena an'ilay tgv dia afaka mandeha ianao, alefako. Efa lasa izy hatramin'izao mbola tsy any aho. Izy ny ananako trosa. Iny izany tantara mipetraka iny aho, aleo ino any. Tsy hanenenana ny vita tamin'ny firenena. Fa rehefa tsy mety na iza na iza dia miteny aho. Io le miteny io tsy zakan'ny zareo. Za zany tsy tsy tian-dry zareo amin'izay toetrako izay. Toetranay tao Androva tao zay niasa tao ny razambenay. Zay le miteny ny tsy mety ary tsy azo atao n'inon'inona. Zay le manao ny harenan'ny fanjakana. Dia tsy azo lavina izay angatahanay tamin'izany androny na mankaiza na mankaiza, ireo mpanangona harenan'ny mpanjaka eraky Madagasikara e. Io no mahatonga ny toetran-dry zalahy mbola manendanendaka hatramin'izao io an. Fa ny tiako lazaina izany hoe misy lojika ny nijanonako teto amin'ny firenena hanova. Rehefa lany député aho nitondra an'ilay lalàna tao amin'ny assemblée iny, Ry zalahy anie nivoaka tamin'ilay lalàna ho atao e! Baikoin'ny anabavintsika indray mbola ry Lalatiana ihany no baiko, mivoaka daholo ny IRMAR fa tsy mifidy, nefa za miaraka aminy. Dika zany efa ela ny nanohitra azy. Mpanohitra no nifidy an'ilay lalàna momba ny zavakanto namboarina sy ny OMDA. Zay, dia azonareo tsara zany hoe tena nitolona tsika fa tao anatiny zany fa za rery no tsy nigadra taminay manohitra ao anatiny. Ao anatiny. Ah, Ya. za rery sisa. Hiditra amin'ny amin'izao fotoana izao tsika. Ny colonel Michael Randrianirina, manaona ny fahitan'i Rossy azy? Tena manohana azy foana. Zao, tsy fantatro izy. Fa nanao publication aho, mba te hiresaka aminao aho tompoko, fa tsy fantako ianao. Tena niraisiny aho. Hafatra avy any, ataovy mankaty izy. Tonga tao aho niresaka. Nanontaniako azy, ho aiza ianao? Iza ianao? Dia ho aiza ianao fa za tsy mahafantatra anao, za tsy manohanao zavatra tsy fantatro, sao dia midona amin'ny rindrina any ianao na ohatran'izao na ohatr'izao. Nazavainy teo hoe taiza izy, hay olona olona efa nitondra izy, chef de région tany tany izy, niaraka tamin-dry Lilison, Lilison moa zany akaiky kely ahy mihitsy, ny ahy ireo colonel ireo zany mba mamimamin'ny foko e, nanomboka tamin-dry général Noël tamin'izany, colonel Noël, ry Lilison, ry izy ity anankiray gidragidra be, Charles, ireny zany akaikin'ny foko ireny satria isan'ny Nanao nanova zavatra teto amin'ny firenena. Mety nanao zavatra koa ohatra ny hoe tsy nazahoantsika reconnaissance internationale ohatra ny nifahanan'ny sary na ny basy ny ohatr'izany fa manana zo ho diso ihany izany ny olombelona raha fa tena hoe convaincu izy. Rehefa niresaka taminy aho dia ny zavatra tsapako, voalohany olona te tena te hanao izy, le Traoré nandrasako izany izy. Fa ny problème lasa dimy tampoka izy. Misy fomba fitenenan'ny Malagasy ilay hoe ahoana moa izany? Tsy roa no mandidy. Ity tena tsy dimy mandidy mihitsy. Dia nanontaniako azy, ahoana moa izany ny fandehany? Anaky dimy ve nareo ny président? Tsy handeha izany monsieur le président, tsy mety izany. Aa. Iny ny tantara no niteraka an'iny, dia izay notenenin'ny HCC no arahana. Iny no tenenin'ny HCC fa izao miravina ho azy eny an-dalana eny ihany io satria tsy misy biby dimy lohany izany. Satria ireto biby a, basy nangalana ny fahefana, basy no nahatonga azy teo. Izany hoe fanonganam-panjakana. Ah, nanongana tsika e. Tsika mianakavy nanao daholo fa raha tsy izany niteny tsika hoe ah, aza manao an'izany. Nanontaniako izy ho aiza ianao? Nazavainy. Dia nanontaniako izy ahoana ity resaka fivavahana ity fa io no reprocher-n'ny olona aminao. Zao izy, iny ozy tsisy fanazavana, za mpivavaka. Reo no olona miaraka amiko sady atokisako hatreto. Za tsy mpanao politika, tsy manana antoko aho, tsy manana inoninona fa Reo olona reo dia efa niaraka tamiko hatramin'izay ka iny anah. Fa aza adino fa za nge le miaramila le. Nanao an'ilay zavatra sady nitsikitsiky izy izany. Dikan'izany afaka mivavaka, afaka manao an'ilay miaramila. Dia ny fanontaniana farany, malaza be hoa hoe misy olona tonga ety aminareo ety dia manatitra zavatra, sao dia mamandrika anareo ilay izy. Ary faharoa, ohatran'ny foire ety Iavoloha, tsy dia fanao izany président, tsy fahita izany. Fa olona zany teny zany rangaha ty amin'ny telo maraina le président mbola ao miha mandray olona miresaka. Za ozy tsy fantatr'olona de aleo raha zay ny hetahetan'ny olona aleo izy hiresaka. Fa tsy voatery ho raisiko zay tenenin'ny olona eo fa miresaka. Marina ozy misy olona tonga misy karana misy sinoa tonga Mitondra vola. Mitondra vola de niteneniko hoe za tsy handray an'io fa ndana atero any. Inona le problème université ozy. Nirahako izy ndana mankany. Dia anamboary panneau solaire, forage, ndana ozy verifieo raha lainga izany fa madio reto tanako reto. Ny hafa ozy tsy fantatro sady mitsikitsiky izy. Ny hafa tsy fantatro. Ankoatran'ny Fa raha ny ahy ozy Madio reto tanako reto fa ze olona tonga ka mitady an'izay de alefako izy ndana makany de ameo azy direct Any ampiasaina le vola. Any amp de ampiasao fa za kosa zao miteny hoe za tsy tsy mila fa Ny hafa tsy fantatro atero. izy. Ny hafa ozy izy tsy fantatro. Iza ny Ahoana hafa ny ambinao tsy fantatrao sady nitsikitsiky be izy. Inona ny dikan'le fitsikiana fahitan'i Rossy azy? Milaza zavatra be dia be. Ka ka zay ny Jamba araraotiko mivola ny olona hoe ko. tsy fantatro za tsy miampanga an'iza n'iza fa Mila mailo izany ianareo mitodika manokana aminareo mpiara-miasa aminy fa manomboka be dia be le resaka mivoaka aty ivelany. Ianao mahafantatra an'izany aza le tsara velatsihy ianao anao mpanao gazety a. Zao hono, zao hono dia misy koa moa facebook manisy sira. Raha tsy marina le izy a, ialako tsiny a, ialako fondro, diso aza. Raha misy marina le izy a, Tokony ny mailo zany ny manodidina indrindra indrindra satria mianjera any amle tolona le izy, tsy be revers no arovako fa le tolona nataoko, za efa me lehibe me antitra tsy mbola andeha hiedina andeha hanao tontondro eny am 13 mai isa isaky ny dimy taona fa mba alao andeha amzay ty, inona le tokony andeha, mandeha ny conférence nationale samy miteny ze lazainy eo, Mandeha ny inona ity? Référendum, mbola atao amin'ity sa atao amin'ity? Rehefa avy eo mandeha amin'izay fifidianana, atombohy eny amin'izay tokony, fokontany, région, filoham-pirenena, zay. Tsotra kely zany ny anah, za tsy dia tena mpanao politika lalina loatra. Eka ny tena ady hevitra koa mantsy amin'izao ilay hoe hoe ravao ny andrim-panjakana. Ahoana ny hevitrao sy momba an'iny? Zao e! Rehefa misy revolisiona dia tokony miala daholo le teo aloha. Ny zavatra notakian'ireto Gen Z ireto raha tadidinao, népalisation no noteneniny, notabatabainy tao Facebook. Inona le népalisation? Ny népalisation izany tsy mitady hoe raisinay ny fitondrana. Ary rao daholo ny revolisiona nanao an'io zavatra io eran-tany fa nopotehiny daholo fotsiny ny rafitra satria hitany hoe sady manambanimbany azy, tsy manampy azy, ny zanaka mahitahita mipoitra be zesta be, ny manodidina ny mpitondra miaraka amin'ny V-huit sy ny piscine sy erak'izao tontolo izao ny ny olona mahantra velona dia nopotehan'ireo ankizy ireo ny symbole. Nopotehiny hoa fa za tsy niteny hoe nilany izy de hoe aty ny anay ny atolotra président aty atolotra premier ministre tsy zay le izy. Potika ny assemblée, potika ny Ny rafi-panjakana. Tsika tsy nanao an'izay satria tsika olona hendry le malagasy a. Rehefa niala fotsiny le tany amin'ny lohany de na le ambiny reto ara tsy tsisy naninona. Raha ny takian'ilay tanora dia ravana daholo. Izay ilay népalisation. Dia nifanenjehany hatrany nahatata hatrany ilay minisitra nanaovana any raha hitantsika tamin'ny sary io. Tsika hendry ilay malagasy dia tsy nanao an'izay. Fa ny zavatra tsy mety kosa, ary izay koa ilay mibolisatra, izay isany ahatongavako eto, izay hiteny an'izay hoe, Tsisy nikitika le olona nisetrasetra teto, zany hoe le symbole namono an'le ankizy, nitifitra, natapaka ny tongotr'ity, Nandoro volo. nandoro volo sy ny retraretra, namono an'le boay kely tery amin'i Christine tery, zay niresahan'ingahy Fleury mazava, fantany hoe iza no nanao an'le izy, maninona no tsisy mikitika reny fa olona tsy nanao n'inon'inona no betsaka mpiresaka, zay le mibolisatra resahako anao e. Zany Daya zany tsisy mahalala, tsisy raharahiako an'ze Daya mihitsy na ohatr'ity ary, na manao inona izy na manao inona izy, mbola tsy nanao monopole izy, mbola tsy nisambotr'olona izy, mbola tsy nisakan'olona handraharaha izy, tsy hitako nitolona tery izy na tsy hitako niady taman'olona tery, fa misy zavatra ao ambadika ao, ary eo tonga de tohiziko le izy na tsy manontany ary ianao, ho antsika rehetra, Tsy zazakely tsika. Matoa ny tolona mandresy rangahy misy olona nanao lobbying tany amin'ny communauté internationale, maninona no tonga daholo le olona? Tsisy tsisy manasazy? Tsisy, tsisy, any amin'ny vazaha no resahako a, reto afrikana reto a mbola misy mbola te hidikiditra lalina amin'ny antsika nefa izy ara sahirana a. Maninona no tonga teo daholo ny communauté? Misy nanao tao. Fa reo olona reo tsy miteny mihitsy, to mitenena amizay nareo satria lasa mibolisatra le raharaham-pirenena. Nisy namatsy vola tao, tsy henatra zany tompoko. Nareo izay namatsy ka nanampy mitenena nareo fa fomba fiteny ataovy mihaja hoe zay mba nandray anjara tamin'ity. Za nihaona tamin'ny président Hery tany Paris. Rajaonarimampianina. Izy indrindra. I Vimiaina. Ah. Fa na ny any moa zay, zay nifankahalala satria teo an-tanànanay teo Mahamasina anie no nahalehibe an'i Président Hery e. Za nihaona tamin'ny solontenan'ny Filoha Ravalomanana tany Paris. Izy manokana tsy dia tena reviko loatra ny resaka aminy satria mi za misimisy toetra moa izy susceptible zay sao Samy dia tsy manan-toetra nareo sao e! misimisy toetra sao sao dia tsy a- tsy azony le le mivantambatana iny manko tsy dia azoazony loatra fa izy miresaka amin'io. Za niresaka tamin-dry Hajo. Hajo Andriananarivelo zany ny gentleman farmers voalohany fantatro, mpamboly zany, maire-na commune rurale zany, resaka fambolena no resahako taminy, resaka raharaham-pirenena, io rehetrarehetra nitranga io fa niresahanay, Jean Jacques le ministre taloha ny nodimandry iny. Rabenirina. Vao lany izy hoe izy no hanao an'le alina tetezamita tamin'izany, nivory tany ny opposition, nihaona zay. Ny ampitson'iny izy maty. Loza. Dikan'izany, miresaka amin'ireo rehetrarehetra ireo aho fa za tsy manana capacité hoe inona fa le mamory vahoaka no mba haiko izany sy mandefa vaovao tsy mandainga. Reo olona reo tsy henonao zao. Nefa tokony hiteny. Tsy tokony hiteny izy fa mibolisatra le izy, ankizy kely no miteny, nisy ankizy kely azafady diso aho, nisy tanora niresaka tamiko de miresaka 2002 sy ny retraretra nanaratsiratsy an'i Patrick Raharimanana. Fantatr'ialahy ve hoa le olona inona nahazo azy, inona nahazo azy tany Mahajanga, ty soratan'lah ty diso ty. Rehefa nandeha le resaka, hay ny adala teraka tamin'ny 1980 hatraty. 2000. 2000 tsy nahafantatra an'izany Ravalomanana izany izy kay. Tsy mahafantatra an'izany Rossy niady tamin'i Ravalomanana izy, tsy mahafantatra hoe Rossy nitaky hoe aleo i Ravalomanana indray hilatsaka ho fidiana ho resena amin'ny fifidianana. Tsy nahafantatra an'izany izy fa ny fantany izany nanomboka teo amin'ny 26 septembre. Teo ny tantara fantany. Ah, dia fantany an, nidina izay tamin'ity, dia telo andro après niongana ny fanjakana. Dia mialà laisany, lisany bainina be ireo, ialà fotsy volo be io, ialà mpiteny ratsy io, ialà, mialà laisany fa ty tsy an'isany fa anay ty dia diso lisany. Dia misy boay kely avy any am-ponja, Tany am-ponja izy nandritra ny tolona. Anaty fivoriana izy miketoketoka an'ilay olona nitolona nandritra ny folo, 15 taona ange io vao niala fa tsy marina izany hoe tamin'ny 26 io dia niongana, diso izany. Fa ilay olona tokony hiresaka an'izany tsisy. Dia efa miteny izao Ho anà irery tsy tokony izaho no hiteny an'izany. Rehefa miteny le boay kely le Dailan izy ty le vazaha le miteny rehetra rehetra ty hoe hiteny zavatra aminareo tsisy mahalala efa niteneniny ry mopera za niteneniny conférence ny évêque za niteneniny cour des comptes za tsisy ze tsy mahalala ny détournement io anie teneniny ketakandriny za niteneniny Rossy za niteneniny scandale en Facebook isan'andro fa maninona ny boay kely ohatr'ireny no manome lesona antsika satria le Facebook sy le lalàna ny maimaika, dictature de l'immédiat, tian'ny olona zany rehefa mivoaka fohy kely le izy, ianona mpangalatra, ianona de alaina baraka, tian'ny olona. Iny mipoaka be iny. Na mampidera fitombenana sy minono mihinankinam-poana amin'ny. Facebook, firy millions ny olona manaraka fa le raharaham-pirenena tsy raharahan'ny olona, mibolisatra zany. De farany an, le miaramila noteneniko teo. Sarotsarotra ho an'ny olona foana hatramin'izao, miala tsiny aho hiteny an'ity, ny mieritreritra hoe olona dimy no mitondra azy. Anjaranareo ao amin'ny fanjakana ny mandamina mba hahitan'ny olona hoe misy anankiray ray mandidy ny ambiny manaraka. Zay tsy hafatra anie an, fa tsy avy amiko ity satria ny namako le ambiny nge namako be. Zao Rossy a, za tsy nanapaka an'i Rossy mihitsy an, satria tena avy eo amin'ny fo. Rossy fantatro tsara, Ny fo no ampitenenin'i Raosy a fa ampiasaina ny saina dia mampiasa saina dia ny maha Raosy an-dRaosy na ny maha artiste na amin'ny fandinihana politika sy fandraisana andraikitra avy amin'ny firenena hiditra lalindalina koa tsy hoe lalindalina fa tena précis quatrième arrondissement tsy tafavoaka foana ny Raosy a miady amin'ny Fidy Temasy a miady amin'i Jean Nirina président fokontany a inona ihany ity Raosy ity e. Sarotra be ny miady amin'ny olona lany henatra tohanan'ny mafia. Raha izany hifidy izany, tsy avy eo aminay izany fa avy any ambanivohitra izany niakatra teo, avy any Manalalondo izy. I Jean Nirina teraka tao, tsy amin'ny maha Jean Nirina azy ny problème fa karamain'ny mafia izy. Jean Nirina mpivarotra tanin'olona mahantra ao amin'ny quatrième, Nampanankarena Zanirina resaka mivarotra tany amin'ny Filatex na manao inona moa zany tsy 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 défaut zany a, mpanera izy mpanera tany. Midiny daholo na terrain na tranom-pokontany efa tokony harodana misy ordre na démolition satria handalo ao le tetezana ngeza be, ampiany ampiany ampiakariny ny ordre tonga ao. Tsisy manatanteraka satria mahalala olona ao fitsarana izy fa zao tapitra zay cycle zay c'est fini tsy ao tsony le olona le mpanao an'izay miaraka aminy fa naongan'ity revolution ty za manokana tamin'ny fifidianana efa fantatro ny vato omen'ireo ahy satria mivory izy ny olona miara mivory aminy olona napetrako aby Président Pokontany, ao amin'ny Arena, reo miteny hoe zao zany vatomena an'i Rossy maka tsy maka de tsy mino aho moa hoe tsy possible zany. Za nge rangahy ty manao fampiseho, mbola tsy mandeha fifidianana fa vao nitenenina tao amin'ny fivoriana hoe ty nomena azy, bon. Za nge rangahy ty manao fampisehoana idiram-bola, ny doute indrindra azoko 4000 olona mandoa vola e. Za tsy nanao ratsy olona, za tsy nangalatra, za fantatro ny maha populaire, de nitory aho rehefa nandeha ny voasambotray le olona miaraka amin'ny carte be dia be sy ny rehetra naterina tany amin'ny polisy, navoaka ny adiny iray après. Ao anatiny koa zany ny mpitandro filaminana mpiray petsapetsa tamin'le fanjakana. Za hoa tsy manenjika an'le zandry kely a, izy te hitondra izy normal. Fa ny mafia miaraka aminy no mahatonga azy mbola eo. Fohano ity revolution ity izy, vita momba an'izay, tsisy an'izany intsony. Dia efa tafapetraka Razily lasa directeur Ah, reny zany, mba eto Rossy any, no namboaranao azy a? eto any, ah, diso za, eto any amin'ny Beret Vert zay satria elah miresaka any, anazavana hoe izaho vao mangalatra ato amin'ny, ato amin'ity mairie ity, maninona mahantra le mairie? Misy olona mandoa vola ao, misy olona mivarotra Inona ity izy? Trottoir. Misy olona mivarotra box amina million. Misy olona mandray vola isan'andro tsy manao n'inon'inona, piqueteur. Reto mahafantatra azy, nentiko tany ireo dia nifanazava tao izy. Nameny be revers an-dry izy mirahalahy isany anankidimy moa izany. Niresaka tao ireo efa adiny firy dia nataony ny schéma, nataony démonstration par A plus B. Nanaiky ny tary a. Nankany amin'ny praiminisitra indray izay. Praiminisitra indray nanazavana amin'ny ara-dalàna indray hoe ahoana moa izany ny système mahatonga an'le le quatrième ho fangalaram-bato sy ny rehetra rehetra. Hatramin'ny préfet tao tamin'izany mangala-bato, i ry Angelo nanampy ny Ratsiraka efa niteny, tsisy nidohika na iray ary. Mbola ao Vonimbola ozy ndana nitany izy notadiaviko Vonimbola. Nodimandry tamin'ny Voaingana i Vonimbola. Ny zanak'i Brechard notadiaviko, colonel Brechard tamin'izany, inona no tena antony nampitokona an'i Terry? Mbola resaka ady na beret mainty sy ny polisy sy ny rehetrarehetra koa. Madagascar dia mille feuille ana problème. Ny problème taloha tsy vita, ny adin'ny padesm sy ny mdrm tsy vita, Tonga ny katolika sy ny protestant, tsy vita hatramin'ny hiram-pirenena lazaina hoe ity ah manakaikikaiky ny katolika fa ovay an'le an'ny protestant. Ny Arema sy ny Hery Velona, ny tim sy ny tam, ny tgv sy, dia mitohy foana le problème fa tsy vitantsika ny mandamina azy. Ka ankehitriny tonga ity zavatra ity. Ya. Mbola mille fois indray koa. Mbola mille fois indray koa. Mbola mitady hibolisatra. Mitady satria tonga indray ny afrikana melesina antsika. Ny any ambony mahafinaritra tampoka dia tsy mahafinaritra tampoka misy décision hafahafa tsy azonao. Moa ianao tsy manana, za io tsy manana pouvoir hiteny olona e, fa mampita. Ze tenin'ireto le millions manaraka reto no alefako. Mazava. Fa zao an, mandray téléphone ny Be revers sy ny praiminisitra. Tena iderako azy manokana. Fa le tsy mandray téléphone zany, io zany no tena raharaha be Tena raharaha firenena ty. Ya. Ity t-shirt an'i Rossy ity mampatahotra an! Toa ohatran'ny sarina squelette. Hatramin'ny niverenan'i Kabeso teto Madagasikara no nanomboka ny raharaha be. Za tsy miditra amin'ny an'ny Ampanjaka toerana satria masina loatra iny. Iny zany an domaine sacré tsy azo vazivaziana. Fa le garde corps ny anakiroa niara-niverina taminy tsisy mpiresaka. Aza adino fa nisy namono niaraka taminy an ny mpiambina azy. Reo roa reo tena certifié fa kabeson'le garde corps ny anakiroa. Tena 100% zany reto roa lahy reto. Io rehefa miverina io no s'inspirer-nay tamin'ny Le an'ny tanora iny moa le symbole ny Gen Z zany e. Miarahaba anareo Gen Z tena izy rehetra. De io ny fahitanay azy. Raha ny tena mpanaraka anay zany a, amin'izao fotoana izao dia ny mitovy taona. Génération BB. Tamin'ny baby boomer niteraka sy niaina ny zavatra rehetra. Transistor, ny kasety, ny CD, ny téléphone portable, ny téléphone normal, tsika niaina ny zava-drehetra, nahafantatra, ny ankizy zao tsy nahafantatra an'izany. De reo rehetra rehetra ndao hanao fikambanana rangaha de ndao hiaraka, de zay le manampy an'le victime le tolona teo ty. Ty lefona roa ty tsy tia lainga ny anaran'ity. Lefona fohy volafotsy. Eny Androva io, io tsy tia lainga io, rehefa mpinoamina tangena ianao dia io lefona io eo an. Ity felomena ity anay mpanao vakisôva. Vakisôva io, aa. Fa tsy ilay anankiray fa ny anay ity. Le satroka ity niarahana tamin'ny zandrilahy mamerina ny hasin'ny fomban-drazana. Ity ambony ity. Raha mijery izy fantany hoe iza ilay olona. Dia fitambaran'izay kabeso sy fahendrena izay dia reto le moara reto. Dia misy hety. Ao anaty le moara misy hety. Reo an le hasin'le fomban-drazana reo le manapaka reo, mandidy manapaka. Rossy ve no namorona an'izany rehetra izany sy nanambatra an'izao sa? Eny antsika antsika mpanakanto moa zay zay taizan'ny nentin-drazana. Mazava. Na ny ray aman-dreniko na ny mamakeliko mpitsabo olona sakalava, ny ray aman-dreniko zay avy eny Lasora eny ny ampahanay, avy any Analalava, avy ery ambony ery. Reo nitazona ny hasin'ity firenena ity daholo dia mahafantatra tsara an'io zay. Tsy voatery mihinana io fa za miompy kisoa manko dia tezitra zalahy ialahy milaza gioto maditra nefa miompy kisoa. Nefa miompy kisoa. Za miompy fa za tsy mihinana. Tsy mihinana. Mampihinana. Miompy e. Ah, ilaina ny zezika dia tsy maintsy atao zay fandehany rehetra rehetra. Farany, farany indrindra fohy kely. Rahoviana indray ny Tapola Gagalandy? Amin'ity taona ity izay an dia nanenjika ny diaspora, tapolaka Glad diaspora na Bapampa be diaspora, mieritreritra haka salle faran'izay lehibe any andafy aho dia hiantso ny diaspora gasy rehetra satria fotoanan'ny fihaonana amin'izay izao angamba fa miravona ny lololony rehetra, tsisy hoe gauche droite en arrière en avant fa hanamboatra isika dia tokony hiaraka izany. Dia za mino fa feniko izany 5000 olona ao amin'ny Zenith izany na ao amin'ny grande salle ao Paris an, Dia efa mikarakara an'izay zay. Amin'ity Zay taona ity? amin'ity taona ity zany an, international no enjehina. Fa ny eto an-tanàna Dia e? ny eto an-tanàna mitohy le, mbola be dia be ny tsy nahita anay e. Mbola tsy tany Toliara zay Bapampa be, mbola tsy tany Majunga zay satria mafimafy le, moa hampiakatra ambonimbony ny niveau zany zay amin'ity taona ity. Mbola mahatanjaka Rossy ve rangahy fa firy taona rangahy ty mbola mandihindihy sy Lazaiko fa antitra mitsinjatsinjaka indray eraky ny Paoly tanàna a, e. dre. Ny mozika mahatanora. Zany eh? Ny mozika mahatanora. Ary jereo fa ireo mpihira reggae ireo, mbola zokiny be noho za daholo ry mbola mitety an'izao tontolo izao. Ny zanaky ry zalahy raha manao izy mbola eo ambony sehatra ihany satria mety le hira. Raha za zany zao raha mbola fotsy ny voloko rehetra amin'io mbola ho avy ze ka jamana mety. Ka le Fa raha ohatra manao an'le io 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 iny tsy ohatran'ny tsy hety a. Ah, fa le mandindihy be eraky ny eny ambony scène nefa sady mihira no mitendry a. Ka iny e ny asako, Tamin'ny misera 20 voajanahary. tamin'ny 20 taona, Maintsy 30 mandoa danitra ianao mba hitiavan'ny olona anao fa ianao raha Misy vomanga secret, be. misy secret hoe Ny fahasalamana aloha voalohany indrindra. Za hitanao io aho tsy misotro, tsy mifoka, tsy migoka fa misy kilema hafa zany. Fa i fahasalamana zany no tena tsy maintsy tandremana e. Satria raha vao ratsiratsy fitondran-tena ianao dia ratsy. Jereo fa be dia be ny artiste no Na tafiditra tany amin'ny drogue na tafiditra tany amin'ny alikaola. Na satria izay raha ny tena marina fiainanay tsy dia marina loatra amin'ny ara-pianakaviana. Tsy eo foana ianao miaraka amina olona henjakenjana foana ianao, fety atsy fety ary, fakam-panahy, sipa atsy sipa ary iny an. Raha vao tsy hainao izany ny mitaiza tena dia potika ianao. Potika ianao. Dia be dia be no, moa ny tena fahavalo indrindra ary aly mety tsy hay angamba ny hamaranako azy hoe fahavalo tena ngeza indrindra eto amin'ny firenena dia ny fahantrany. Tapitra maty mahantra daholo ilay artiste satria sady tsisy rafitra no tsisy mpiaro. Dia ity rafitra ataontsika ity, io izy io ange, mandeha izy io. Dia io koa ny refondation efa mandeha. Dia irariantsika eto amin'ny firenena hoe hifampiheno. Dia ndao ataontsika gasy samy gasy io an! Sokafy, sokafy ny lalam-bola, aleo samy hiasa, aleo samy hanao dia aleo samy mba manan-karena amin'izay, amin'izay tsisy mifampialona intsony. Misaotra. Misaotra indrindra tompoko. Dia ialana tsiny amin'izay tohina amin'ilay mivantambatana fa izay ilay Paoly izay. Dia izay ilay Paoly izay ary Paoly be resaka be ary tranon-kevitra ka tsy hita izay hampijanonana azy. Zara fa nanontany aho rangahy ity e. Ka efa vakiko amin'ny solomasony hoe le zavatra. Hoe zao manontanian'ny rangahy ty. Zay sy ry Johary hatramin'ny fahakely no efa niaraka nifankahalala tao amin'ny politika sy tao amin'ny fanaovan-gazety. Zokibenay izy hajaina amin'ny fanaovan-gazety fa zandriko izy eo amin'ny ao amin'ny taona tovolahy mbola tanora kely anie izy io e. Misaotra tompoko. 25 taona. Tapitra ny fandaharantsika, veloma tompoko.